Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Ia ee! Alô manonga, alô manonga! Ia ee! Alô manonga, alô manonga! Eo maro mijojo, eo maro mijojo. Tandremo ny ala! Tandremo ny ala! Tandremo ny ala! Anao tsy mandoro, anao tsy mandoro, anao tsy mandoro. Rasta. Karakory? Ianao moa zany zao tena rasta mihitsy e. Ma rasta fa ianao tsy azonao boka le raha. Za tegna rasta 100% azonao. Ary ny rasta tsy miala amin'ny musique. Ya. Oh mama oh, oh mama ah, anao manonga, anao manonga bokeo, anao mijotso, anao mijotso. Aza dorogna ny ala, aza dorogna ny ala. Anao tsy mandoro, anao tsy mandoro, anao tsy mandoro, azonao. Zay zany le teo zany le Ay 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 ay, tsy zay, ah, tsy zegny. Ah, tsy zegny. Anao tsy hainao mihitsy le tegna revin'le rasta azonao. Revin'ny rasta. Arovy ny ala, arovy ny ala, manonga, manonga, mijotso, jotso. Anao tsy mandoro, anao tsy mandoro. Tsy azonao le raha. Ianao zany tianao daholo musique. Tiako musique, azonao. Zao re mba anaovy Bob anankiray. Bob. Bob? Ya, ataovy Bob. Ah Bob mihira moa i Bob? Bob ma mihira? Ya. Ah azafady marigna zegny. Bob mihira. Haiko hiran'ingahy igny. Tadidiko hiran'i Bob. Ataovy akatakakataka ny tananao. Malakilaky. Oh anaty ala e, oh anaty ala e, oh pipe gidro. Hainao? I Bob, Bob Marley. Bob Marley. Izy io misy Marley koa anaran'ingahy igny. Ya, izy. Anao Bob mahavandy. I Bob bôka azonao mamatry charbon marikitra anao eo. Ndraiky kabôsy igny matetitetiky ny hay. Bob Marley mpanjakan'ny Rasta. Reggae. Anao aza mahavandy. I Bob mivarotra charbon marikitra anao eo. Ny hirany de No woman no cry. Zay ndraiky mbola tsy haiko zegny e. Hira mbola tsy haiko zegny. Rasta ve enao tsy mahalala an'i Bob? Ah Bob, Bob tsy haiko zegny. Bob mivarotra charbon marikitra anay haiko. Eny e, eny e, ataontsika hoe mety tsy hainao zany ny anarany e, fa anao, anaovy hira anankiray re, hira milay, hira milay. Hira milay? Ya, hira milay. Oh, tandremo zay. Mba ino, mangafizako an'le izy. Hira milay zany. O ravorondre ô, etsa aferako kely ange anao, ty ny taratasy, eto amin'ny sipa malalako agny izy e, ndraiky kariva nandrahona, sendra nandalo. Ah, hira reggae le izy re. Ah? Hira reggae. Hitako zany fa ianao volonao fotsiny rasta fa le kolontsaina rasta tsisy zavatra azonao. Zegny kolontsaina rasta mihira. Reggae ara tsy hainao akory. Ino ma reggae zegny? Le feon-kira. Ah! Haiko. Kotsara, kotsara, tandremo ny biby, kotsara, kotsara, arovy ny ala, kotsara. Ah, ah. Raha zany ho tapahana io volo io a, fa anao rasta fopla anao. Hum? Tsy azonao ny tegna rasta tia hira fa Bob Marley zegny tsy fantatra anay zay. Iny tady tsy. Bob zegny mivarotra charbon ambadika ato. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Lao baty hein! Resaka inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Boum! Vaovao! Balika Boum! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.